tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika sanjivaky tiasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Faoly raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio compagnie. Andriamanitra ao amin'ny toerany masina, mampiditra ny olony ao an-tranony, manome hery sy tanjaka ny vahoakany. Salamo fa 7:10. Ankafaliagna, ankaravoagna no anolorana fiarabagna antsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeon'ny radio fagnery mamintsika ity, izay onjapeo mampitambatrantsika ho iray sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeon'ny radio fagnery ity. Toloranay fiarabagnantsika Eove jiaby tratran'izao alahady fa 7:10 mandavantaona amin'ny taona di amin'ity taona 2020 ity. Koa amin'izao alahady fa 7:10 mandavantaona izao dia tolorana eglizy loahevitra isika ny hoe izay mivavaka tsara mivavaka mpitokiana sy faharetana. Ndeo renesintsika ireo vaky teny masiny atolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika. Boky Genesy. Nitsangana handeha ho an'i Sodoma ireo lehilahy telo nitsidika ny Abrahama. Ary hoy ny tompo: mafy loatra ny fitarainana miakatra avy amin'i Sodoma sy Gomora, ary lehibe indrindra ny fahotan'izy ireo. Koa hidinaho ary hizaha raha efa feno tokoa ny halehibe ny fahotana araka ny fitarainana tonga hatraty amiko, ary raha mbola tsy feno dia ho hitako. Niainga ireo lehilahy roa ka nandeha nankany Sodoma, fa i Abrahama kosa mbola nijanona teo anatrehan'ny tompo ihany. Ary nanatona i Abrahama ka nanao hoe: hataonao maty miaraka meloko koa va ny marina? Angamba hisy olo marina 50 ao an-tanàna ao, ka ho vononao koa va ireny? Ary tsy hamindranao fo va ny tanàna noho ireo olo marina 50 ireo raha misy izany tokoa ao? Sanatria anao izay hanao izany ka hamono ny marina miaraka amin'ny meloka.
sahalan zany ny hahazon'ny marina sy ny meloka satria anao izany. Pitsara ny tany rehetra ve ka tsy hitsara marina? Hoy ny Tompo, raha mahita olo marina 50 ao an-tanana Sodoma aho dia hamindra fo amin'ny tanana manontolo noho ny fitiavako ireo. Fa hoy indray Abrahama, indro efa sahy niteny tamin'ny Tompo aho, izaho vovoka sy lavenona foana. Angamba ho latsaka 50 marina, ka dia haringanao ve ny tanana manontolo noho ny 5? Hoy izy, tsy handringana azy aho raha mahita olo marina 50 ao. Dia mbola niteny taminy ihany Abrahama ka nanao hoe, angamba ho 70 ny olo marina ao, ary hoy izy, tsy hanao izany aho noho ny fitiavako an'izy 70 ireo. Ary hoy Abrahama, aingane ka tsy hahatezitra ny Tompo raha mbola miteny aho. Angamba 30 izy no hita ao. De hoy izy, tsy hanao izany aho raha 30 no hitako ao. Hoy Abrahama, indro efa sahy niteny tamin'ny Tompo aho, angamba 20 izy no hita ao. Ary hoy izy, tsy handringana ny tanàna aho raha 20 izy. Hoy Abrahama, aingane tsy ho tezitra amiko ny Tompo, fa tsy hiteny intsony afa-tsy ity indray mandeha ity aho. Angamba 10 izy no hita ao. De hoy izy, tsy handringana azy aho noho ireo 10 ireo. Izany ary niteny ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Oh!
Vakteny masiny faroe, taratasiny masinday Paoly Apostoly ho an'ny Kristianina tany Kolosy. Ry Kristianina havagna, niara-nilevina tamin'ny Kristy tao amin'ny batemy ianareo, ary niara-nitsangana taminy tamin'ny batemy ihany koa, noho ny finoanareo ny herin'ny Andriamanitra, izay nanangana azy ho velona. Koa ianareo izay maty ny fahotanareo, sy ny fiforan'ny vatanareo, dia novelomin'Andriamanitra niaraka taminy indray no nefa nalevina ny fahotantsika rehetra fa novonoiny ny soratanany didi ny ampanga antsika sy namely antsika sady nesoriny tsy hisy intsony aza izany tamin'ny nanomboany azy tamin'ny azo fijaliagna izany ary ny teniny tompo isorana ny Andriamanitra. Ombantsika mianakavana ny tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evanjely masina nisoratan'ny masindalioka. Voninahitra ny hoanao ry tompo. Tamin'izany andro izany i Jesosy nivavaka tao amin'ny toerana iray ka nony nitsahatra izy dia hoy ny mpianany anankiray taminy mba ampianaro hivavaka izahay tompoko tahaka ny nampianarin'i Joany ny mpianany. Ary hoy izy taminy raha mivavaka ianareo manao vao hoe raha io ho masina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao meo anay anio ny anina isan'andro avelao ny fahotanay fa izahay koa mamela izay rehetra nanao ratsy taminay ary aza velanao ho resin'ny fitaomandratsy izahay dia hoy indray koa izy taminy raha misy aminareo manantsakaiza mankao amin'ny misasakalina ka manao aminy hoe risakaiza ampisambory mofo telo aho fa misy sakaizako nandeha ny vahiny ka tonga ao amiko nefa tsy manankatolotra azy aho ary ilay ao an-trano kosa hamalika anao hoe aza manahiranahy fa ny varavarana efa mihidy izaho sy ny zanako efa tafandry ka tsy afaka ifoha anome anao ao. Lazaiko marina aminareo fa raha maharitra mandondona izy na dia tsy foha anome azy noho ny fisakaizany azy ilay ao an-trano dia ifoha anome izay ilainy
noho ny fanaovany lemozy. Ary hoy izaho aminareo, mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia hita, mandodona dia ovaina. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, izay mitady no mahita, ary izay mandondona no voaina. Iza aminareo no ray anome vato ny zanany raha mofo no angatahiny, na anome bibilava azy raha azandrano no angatahiny, na anome menoka azy raha atody no angatahiny. Koa raha ianareo na dia ratsy tohinona aza mahalala manome zava-tsoa ny zanakanareo, tsy maika va ny renareo izay an'andanitra no anome ny fanahiny ho an'izay mangataka aminy? Izany ary ny tenin'ny Tompo. Deranio anao ry Kristy. Ry kristianina avy malala, raha tamin'ny alahady lasa teo, alahady fahenina ambin'ny folo mandavataona, niaran'ny banzina sy nandinika ny mety ivelomantsika ny finoana ho tanolona ka iasan'Andriamanitra isika ka hampivelatra azy sy hampamokatra azy, izany hoe ahatonga antsika ho fanasina sy ho fahazavana eo anivon'ny fiainantsika. O Kristy mpiarabelona amin'ny olona, ka raha atao amin'ny teny hafa dia niara nandinika tokoa isika raha raisika ny teny fanevan'ny sinoda, dia mba ahatonga sika olon-dehibe amin'ny finoana tokoa, ho eglizy olo velomin'ny batemy, miombina miara-dalana, iraina mandray an-tanana, iraina ho tabernakla velona. Ka raha nibanjina an'izany rehetra zany arytsika, ny fomba andraisana sy ifandraisana manodidina no tena no alalintsika. Ka niainga tamin'ny fomba nandraisan'ny Maria sy Marta an' Jesosy ny dinika rehetra nataosika, ka nospisika sara fa ny fameno ny fomba nentin'ny Maria sy Marta nandray an' Jesosy. I Maria nahay niaino an' Jesosy teo an-tongotra an' Jesosy izy, ary nifidy ny mianjara soa. Ary i Marta kosa niezaka tamin'ny fanompoana sy ny fahafoizana, ka azo lazaina fa nikasaka izay asoa an' Jesosy. Ireo fandraisana anankiroa ireo dia azo lazaina fa fototra izao sinoda fa fito erahantsika mandinika izao, ka izay no mahatonga antsika hoe ny fifampitrahofana eo anivontsika no tena zava-dehibe, ka haizantsika mifampiaino. Ary dia nasaina azytsika araka ny afatra ny Papa mba anana ahaieno amin'ny sofiny fo, izany hoe ny mahatsika sika no mahay mifampiaino, ka ahatonga sika iongona tokoa, ka anorona an'izay eglizy izay, eglizy miara-mivavaka, miaraka mandalina amin'ny finoana. Ka raha fitinina ary ny zava-dehibe tokoa, de zava-dehibe tokoa ny toetra ny Marta izay mikolokolo sy ny karakara nandray an' Jesosy, fa zava-dehibe ihany koa ny toetra ny Maria izay teo an-tongotra an' Jesosy nahay niaino ary nandalina ny finoana ary ny vavaka. Ary nolazain'i Jesosy aza araka naverisika teo fa i Maria no nahay nifidy ny anjara soa. Ka noho izany ry kristianina avy malala, mifanenitra ary mifaneno ireo fomba fandraisana ny manodidina antsika ireo, ary izay no enarantsika ary niezantsika ho tanteraina amin'ny alalan'izao sinoda izao, ka hahatonga sika ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Tanjon'ny sinoda tokoa izany, ka amin'izay ho tanolonaka tokoa isika, ary
tany lonaka esan'ny fahasoavan'Andriamanitra ka amokatra eo amin'ny fiainantsika ary indrindra ahay anorona ny tranobe iombonana isika. Ka amin'izao lahady fafito mandavatanao zao ary mba ahafahasika tokoa iroso lalindalina kokoa dia ampisehivy ny eglizy amintsika ny anjara toeran'ny vavaka ary izay vavaka izay no azolazaina fa manambara fa sady mahay miaino isika no mahay mandray. Hoy ny fotokevitra amin'izao lahady fa fito mandavataona zao, zay mivavaka tsara mivavaka ampitokisana sy faharetana satria mirindra tsara ny fifandraisana araka ny voalazantsika teo. Ka izay indrindra ary ry kristianina havana, asaina tokoa isika andalina momba ny vavaka. Maro no azo lazaina raha resaka vavaka, fa ny tena tsara asongadina dia anisany maha kristianina antsika ny vavaka, ary maro azany tsy mahafantatra ny antsika hoe kristianina, fa ny tena ahafantaran'olona antsika amin'ny toerana maro fa indrindra any ambanivolo sy any ambanivohitra dia ny hoe mpivavaka. Zany hoe ny tena fototra ny fiainantsika misy zany no alalintsika amin'izao alahady fafito ambin'ny folo mandavataona izao. Ka izao koa no tsara asongadina maro ny famantarana nataon'i Jesoa, maro ny fampianarana nataon'i Jesoa, nefa sy mbola naheno isika hoe ampianaro manao fagagana izahay ry Jesoa ry Tompo, na koa hoe ampianaro manao toroteny izahay mba hahafanay mandisy lahatra an'ireo manodidina anay. Matoary ny apôstôly dia nangataka momba ny vavaka de satria io fivavahana io no antom-piainantsika manontolo, ny antom-pisiantsika ny fivavahana. Ka ka io indrindra no nangatahany ireo apôstôly ao amin'ny evanjely hoe ampianaro mivavaka izahay. Ka izay indrindra koa nefa rehefa nilaza ireo apôstôly hoe ampianaro, fianarana zany ny vavaka, ka raha fianarana izy de aza mieritreritra isika hoe ho vita zany fianarana izany ary sy mety ho afa-po mihisy isika. Ka izay indrindra no matetika isika no milaza raha miresaka momba n'io fivavahana io hoe sy mahay mivavaka, sy mahagaga izany satria sy isy zany olona tampahaizana izany raha sy Andriamanitra irery ihany ny tampahaizana, fa misy zavatra enarana mandrakariva isika. Ka aza milaza isika hoe efa tena mahay mivavaka, vitako ny fivavahana rehetrarehetra, raha izay izy dia mbola sy mahay mivavaka isika. Ka noho izany oka ho sapasika ary fa ezaka isan'andro san'andro ny vavaka, ary zay indrindra no mahatonga ny masin-dapaoly ao amin'ny Romanina milaza fa sy isika ny mivavaka fa ny fanahin'Andriamanitra, ary izy no mahay mampilolotra sy mahay mangataka amin'ny anarantsika. Zavatra tsara hosipihana izany ry kristianina havana amin'izao isika mandinika ny momba ny vavaka, ary indrindraindrindra amin'izao fanaovasika ny sinoda izao zay azo lazaina fa io indrindra no fototra ao alalintsika ny fianakaviana eglisy kely miara-mivavaka mandalo finoana. Misy mako milaza fa efa tena mivavaka izay ary aina sara ny vavaka, raha ny senjery aloha de mety ho marina zay, fa lay toe-panahy malaza an'izay vavaka izay dia sy ho aisika na oviana na oviana. Ka izay indrindra ary no sara ho fantatra amin'ny fanombohan'ny fandalinantsika nireo tenin'Andriamanitra telo arosin'ny eglizy amin'izao lahady fa fito
mandam fa fitombi folo folo fitoamby amin'ny mandava taona izao. Ka raha nihenin'ny evanjely sara tokoa isika araka ny voalazantsika teo, hain'ny apôstôly tokoa ny nangataka an'i Jesoa ampianatra azy ireo toriteny fanaovana fagagana araka ny nanitra terisika teo, fa tsy izay no nanaitra an'izy ireo raha nahita ny fiainan'i Jesoa izy, fa ny i Jesoa mivavaka ka nilobava izy ireo hoe ampianary ny vavaka tahaka ny nataon'i Joany tamin'ny mpianany izahay. Hitan'izy ireo ahy fa ao amin'ny fivavahana tokoa ny tena fototra ny fiainana mahazanak'Andriamanitra, ka tsy nisalasala izy nangataka tamin'ny Jesoa, ary Jesoa koa tsy mba nisalasala ka nampianatra ilay vavaka mamintsika izay mampitodika sika amin'ny ray, satria ny vavaka dia fifandraisana aloha, ary izay no antony nianatraterasika teo am-piandohana ilay fifandraisana izay nihitasika nisongadina tamin'ny nandraisan'ny Maria sy Marta an'i Jesoa. Ka hitasika ao amin'io vavaka nampianariny Jesoa ny mpianatra io ary ny ampianariny asika ray nay any an-danitra, ray ombonana ny ray sika, zany hoe sy vavaka samy rery no ataosika, fa isaky ny vavaka isika de efa tara fa mampiombona mandrakariva ny vavaka. Tsisy zany vavaka hoe raiko eno iaho, rainay any an-danitra, ary dia efa mampitodika asika amin'ny maha eglizy ny eglizy izay. Ary raha ireo vavaka ao amin'io rainay any an-danitra io ary no bandintsika, dia mamintina ny vavaka rehetrarehetra io vavaka io, manomboka amin'ny vavaka fiderahana sy fiombonana amin'Andriamanitra, ka mandalo amin'ny fifonana ary fekena eloka ary fangatahana maro isan-karazany. Ka raha fitenitsika ary ho jerentsika vetivety ararontsika izao alahady fahafito izao, mba handalianasika fohifohy iny momba ny raina any an-danitra. Ray tokoa izany no ray no andriamanitsika sy andriamanitra lavitra na any an-danitra azy izy, ary ny lanitra zany tsy midika hoe lavitra fa io fiainasika io raha misy an'andriamanitra, ary ray ombonantsika Andriamanitra, ary ray sy lavitra izy hoy isika fa eo anivosika. Ho amasinina ny anaranao, marina fa masina mandrakariva Andriamanitra, ary tsy mila amasinina sy ny fahaezaka avy amintsika, fa nitadiavin'Andriamanitra ny dikany hoe masina dia miombona amin'ilay masina, ary izy rery no masina. Ka raha mivavaka asika ho amasinina ny eny anaranao, dia isika miombona amin'ny mahazanak'Andriamanitra asika, ka ny fiainantsika no misy an'Andriamanitra, ka manamasina ny fiainantsika Andriamanitra. Ka rehefa masina ny fiainantsika dia hita misongadina izay mahaandriamanitra izay, ho tonga ny ny fanjakanao, na inona ataosika na tsy miesika azy isika dia tsy maintsy tanteraka eo anivosika ny fanjakan'Andriamanitra. Fa inona ary no tadiavin'Andriamanitra? Isika miombona amin'ny araka ny voalazantsika teo ka ny fiainantsika manontolo misy an'Andriamanitra izay ny atao hoe ny fanjakan'Andriamanitra, ary dia tanteraka eo anivosika izay fanjakan'Andriamanitra izay. Omeo anay anio ny aninay isan'andro, marina fa mila sakafo isika, fa ny sakafo ara-panahyno ilaintsika, izany hoe ny fahendren'Andriamanitra, ary dia ilaintsika isan'andro io anily ny fiainantsika, ary izay no tanterahintsika rehefa miezaka isika mivelona ny sitrapon'Andriamanitra, ary io sitrapon'Andriamanitra io no sakafo mahavelona antsika. Ny sakafo hoay hoy Jesoa dia ny manao ny sitrapon'Andriamanitra. Avelao ny fahotanay, izay koa mamela izay rehetra manao ratsy aminay, io izay ilay fiainana misy an'Andriamanitra, ary
efa naverimberintsika matetika mifamela heloka ary izay ny manambara fa piray tampo isika ary manambara fa olo raika ao amin'ny Andriamanitra isika. Aza velanao ho resy ny fitomandrasa izahay, manambara fa ny fahendren'Andriamanitra, ny hery amin'ny Andriamanitra no manentana ny fiainantsika, ka amin'izay voafolaka ireo fitomandrasy ka fiainana mahazanak'Andriamanitra ny fiainantsika. Azotsika hotohizina ny fa fandalinana an'izay fandrindra amin'izao sinoda izao, fianakaviana eglisy kely miara-mivavaka mandalina finoana. Toetra anankiray sy adinitsika koa no ampianarin'ny tenin'Andriamanitra amin'izao lahady izao dia ny hoe ny mivavaka mila faharetana, mila fitokisana an'Andriamanitra. Izay ny dikany hoe ampianary mivavaka izahay, ary izay ny dikany hoe mianatra mila faharetana, ary ny mpianatra mila mahatoky ny mpampianatra. Ka izay koa aoka ho sarovisika fa ny fanahy masina no mampianatra asika, ka sokafy amin'ny fanahy masina ary ny fiainantsika mba ho fiainana misy an'Andriamanitra ny fiainantsika manontolo. Ary dia izay ilay nahatonga any ny ao amin'ny vaky teny voalohany ohatra hafahafa ilay fangatahana nataony Abrahama mikasika ny Sodoma sy Gomora izay lava amin'ny fahotana, ka ny somarikivy Abrahama nisy adivarotra, kanefa hitasika ny afarany izay indrindrary. Fampianarana ho asika io ry kristianina hava malala, fa indrindra amin'izao andro sarotra izao besaka no kivy hoe zahay mivavaka nefa sisy vokany, ka izay indrindra aoka avelasika ho isika teo ny fanahy masina hiasa ao amintsika, ary izay no ampisehiviny imasin-dahapoly amin'ny taratasy amin'ny vaky teny faharoa amin'ny taratasiny ho an'ny kristianina tany Kolosy, ka ambarany sy miambaamba fa rehefa vita batemy sika dia miombina tanteraka ao amin'ny Kristy, tonga zanak'Andriamanitra. Ka amin'izay rehefa voavelany fahotantsika olo raika ao amin'Andriamanitra isika, ka noho izany afaka tokoa mivavaka sy mitalao amin'Andriamanitra. Ary hitasika mibaribary izany rehetra izany amin'ny eokaristia. Ary dia izay ny mbola nampisahivisika tamin'ny alahady lasa teo, raha nandinika isika ny fomba fifandraisana, ary ny vavaka ho isika dia fifandraisana. Ka aoka ho alalinisika bebe kokoa ny momba ny fandraisasika ny eokaristia. Inona marina io eokaristia io amintsika sy ny fifandraisany amin'ny sakramenta ny kofesy, izany hoe ny fifamelan-keloka ary ampifandraisika amin'ny vavaka, fangindra ny vavaka rainay any an-danitra vo no alalintsika teo. Ary amin'izay sika afaka mametraka sara araka ny averimberisika teo nyizao tanjon'ny sinoda izao, fandrindra ty tapany voalohany amin'ny dingana rehetra ataosika. Dingana voalohany dia ny eglizy, ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka mandalina ny finoana. Ry Jesoa Tompo, mitodika aminao tokoa izahay amin'izao alahady fa 7 mandavataona izao, ambaranao tamin'ny vavaka izay fototra ny vavaka ry azo lazaina fa loharano ny vavaka rehetrarehetra ary mamintina ny vavaka rehetrarehetra, fa rainay tokoa Andriamanitra ary rainay sy lavitra anay ary miombina aminay, ka nampianarinao anay io vavaka io anambaranao fa sy lavitra tokoa no Andriamanitra, ary ny fanainao masina no manilo anay, ka afataranay izay rehetra ambaranao aminay. Ampio ary zahay ho tahaka an'ireo apôstôly ka hitodika aminao ankehitry ampianary mivavaka tokoa izahay. Ampio izahay sokafo ny fonay mba hanao ny vavaka
sy vavaka marina tokoa ka ianao ane anjaka amin'ny fiainanay, ianao ane anamasina ny fiainanay, ka hoeo anivinay tokoa ianao, aizanay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro, ka ho vonina tokoa izahay anatanteraka ny sitraponao, ka ahay ampanjaka ny fanjakanao. Ny finoanay ane ho tanylona ka iasan'ny fanahy masina, iasan'ny fahasoavana, ka amokatra trano ary amokatra ao aminao, ka ny fiainanay zary fahazavana sy fanasina amanodidina anay. Ry Maria renin'ny eglizy io, niarany vavaka tamin'ny apôstoly tao amin'ny senakila ianao, mivavao anay ary mba ho senakiloanay tokoa izao sinoda iranay manatanteraka izao, ka ho fianakaviana eglizy kely izahay, eglizy kely miarany vavaka sy mandalina finoana, ka zary generasion mpanorona manorona fiainam-baovao izay andresenay ireny fomba fomba hoentin'izao tontolo izao tady anapotika ny fiainana ireny, ka engany anana masosivana izahay noho ny fisolovan'ny fanahy masina sy noho ny vavaka taonao, ka andresy ny fitapitaka izao tontolo izao. Masinday Josefa, raim-piaron'ny eglizy eran-tany io, mivavatoko ho anay mba ho fianakaviany eglizy kely miara-mivavaka sy mandalo finoana ny fianakavianay, ary indrindra ny raim-pianakaviana atsiaro ny adidy sy andraikitrany eo anivon'izany fianakaviana eglizy kely izany. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no izy voatsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no izy voatsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.